Mirado ny anarako, mpihira. Nanomboka taona 2007 aho zay teo amin'ny sehatra ny hira, dia album roa zay nefa navoakako. Ao anatin'izany koa nefa dia mpandraharaha. Ny antony anampiako ny ankizy sy ny tanora moa zany, voalaza matetika fa ny tanora, ny ankizy no avin'ny firenena. Ary ireo ankizy ireo manana nofinofy be dia be ireo, mahavita zavatra ireo, ary mila kolokoloana sy ampiana dieny izao ry zareo mba ho avin'ny firenena tokoa. Ny antony iarahako miasa miaraka amin'ny UNICEF, za moa zany efa hatramin'izay tia manampy ny ankizy sy ny tanora. Nefa ny tena tsapako indrindra koa amin'ny mampihirana ny hira, ny sehatry ny hira ohatran'ny orinasa ihany, ary manana adidy amin'ny mampihirana hoe mila manampy ny tanora. Ao anatin'izay hoe sady tiako ilay izy no tsy maintsy ataoko ihany koa. Dia izao moa zany misy an'ny UNICEF hoe miara-miasa mandritra ny fotoana lavalava, dia vao mainka tafaraizany ity sy ny manina, dia mandeha tsara ilay izy.